Fali manatitra ny araba tompoko lahy sy tompoko vavy tonga soa tanatin'ny fampalalam-baovao amin'izao takarivan'ny alatsinainy 25 ny volana jolay izao avetrany ara loha dia homenanao ny vaovao isany songadina indray ao anatin'izao alina izao roa volana hatrany maizina misazy miantona io ny fanapaha-kevitry ny fitsarana atao inona ny fitsarana tamin'ny ity androany ity momba indrindra ny raharaha fisamborana ny Laza Razafiarison sy ireo namany ao anatin'ny ity vaovao ity ihany koa moa ny ampafantarana indrindra ny fizotry ny fanadinana BEPC teny anivon'ny Gigi Rabearivelo manokana ary misy ihany koa ny antso avy izay ataon'ireo tompony andraikitra izay nifanaraka momba ny fananganana toeram-pilalaovana golf eny amin'ny tanin'ny oniversite manasanao ary anaraka ny andinindinim-baovao antsika hatramin'ny farany nyandrasana nivoaka tamin'ity androany ity tokoa moa ny didim-pitsarana manoloana ny fisamborana ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena Laza Razafiarison sy ireo namany miisa fito mirahalahy arahantsika avy hatrany ny andinindininy izay roa volana hatrany maizina sazy miantona io ny sazy nomeny fitsarana n'andriamatoa Laza Razafiarison kandida ho filoham-pirenena ny sady sekretera jeneraly ny antoko avitra ho an'ny firenena sazy toy io ihany koa no miatra ho an'ireo mpiambina azy fito mirahalahy izay nisamborona niaraka tamin'andriamatoa Laza Razafiarison talata 23 jolay lasa teo tamin'ny fanenjehana telo dia nifanaovana fitsiketsehana an-dalambe tsy nahazoana lalana no nitazoany fitsarana ary nahazoana izy valo mirahalahy sazy ny folakandro teo tokony tamin'ny telora no nivoaka ny fonjana tanimora ny kandida Laza Razafiarison niaraka tamin'ireo mpiambina azy fito mirahalahy raha ny fanazavana avy amin'ny filohan'ny antoko avitra ho an'ny firenena dia nitelo tamin'ny mpiambina no narary tany am-ponja ary niray tamin'izy ireo ny tsy maintsy avy an-trano dia nahiditra teny amin'ny HIRA Pinfloa no tsaboana noho ny ratra izay nahazo azy ny antoko avitra ho an'ny firenena izay nilaza fa tsy afa-po tamin'ny didy izay navoaka ny fitsarana ary mangataka fampiakarana ho fanafoanana ny didy